Manaitra kokoa satria ilay izy agence dia atokisana kokoa par rapport amin'ilay hoe mividividy tany eny amin'ny sisiny ianao dia mety hisy problème amin'ny resaka taratasy sy ny rehetrarehetra dia eto izany assuré kokoa ny re izay atao. Normal be, tonga dia calme, calme, calme ny zavatra rehetra fa raha any amin'ny ville ianao tsinona dia korontana be any dia dia aty calme tsara, mety be ilay choix anareo aty Ambohidratrimo. Ny hafatra izay io izao efa afa-po, tena efa afa-po tanteraka dia dia mandrisika an'izay olona liana izany hanana zavatra tsara sy assuré ho mandrakizay, tsisy problème mihitsy ianao dia dia mandehana ato amin-dry zareo fa tena waouh! Afa-po tanteraka aloha izay e! Dia manasa anareo!